Amin'ny 28 jolay amin'ny 8 ora alina mihitsy izy io, 8 ora alina, ao amin'ny Carlton Anosy. Fampisehoana mandritra ny adiny 3 izay mizara telo lehibe, roa tena ngeda be. Cabaret concert, cabaret concert zany hoe rehefa miaka-tsehatra ohatr'izao dia tena hita mihitsy hoe concert ity ilay concert fa ohatra fahita n'aiza n'aiza, fahita any amin'ny CCSK, fahita any amin'ny toerana maro samihafa, zany hoe hajaina 100%. Dia amin'ny lafiny cabaret indray ny atao hoe cabaret zany tena hoe cabaret, tsy le hirahira fotsiny dia faly, fa ho an'ny maso, ho an'ny sofina sy ho an'ny vava mihitsy ilay izy. Zay no maha cabaret azy. Ary amin'ity fotoana ity izy dia tanteraka mihitsy satria miaraka amin'ny mpandihy, misy soradihy mifanaraka amin'ilay mozika, dia ny mozika nofidina amin'ny cabaret azy dia le mozika des années 80, standard amin'ny teny vahiny ireo cabaret reo, amin'ny teny vahiny na amin'ny teny vahiny zany, misy frantsay, misy teny anglisy, dia zay no lalovina miaraka amin'ny soradihy sy ny rindra ara-mozika tena matanjaka be ao aorianao, zay miaraka amin'ny tena lafarinina be, miaraka amin'ny lafarinina sy atody masaka tsara sy manome tsiro azy tsara zany. Misy crème de crème na ny teo amin'ny arrangement na eo amin'ny lafiny fanarahana an'le mozika, mifanaraka tsara amin'le feo le hira sy le soradihy. Zay no tena atao hoe cabaret zay. Ary zay dia efa nezahana naseho tamin'ny olona nanomboka tamin'ny Kaloko Tia, efa andiany fa efatra zao. Ny andiany voalohany dia tamin'ny 2011, zany isaky ny 2 taona eo izy vao tanteraka, satria somary mafimafy ihany le manomana azy, somary mafimafy kely le manomana azy, dia tsy vita isan-taona, na amin'ny lafiny ara-bola io, na amin'ny lafiny araka aina io, na amin'ny lafiny araka fanomanana. Enjakenjana ny manao azy, dia zay mahatonga azy hoe tsy vita raha tsy 2 taona.